Ho amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny ankehitriny sy taloha ary ho avy. Amen. Mivavaka isika. Dera sy manome voninahitra Anao izay Ray ô, amin'ity andro talata 18 janoary 2022 ity, izay anomezanao anay indray ny mofonaina ho anay amin'ity andro anio ity. Dia Ianao anie no hampahery anay ho amin'ny fankatoavana ny Teninao tokoa eo ambany fitarihin'ny Fananao Masina, ary tsy hiverina Aminao ny Teninao raha tsy efa natanteraka izay nanirahanao anay, nanirahanao azy ho anay amin'ity andro anio ity. Mitenena Ianao Tompo ô, fa mangetaheta Anao ny fanahinay. Misaotra Jesoa Teny Tonga Nofo ô. Amen. Ny Salamo faha-90 no anjara mofonaina ho antsika. Salamo faha-90 andininy 6 voalohany, amin'ny anaran'i Jesoa. Tompo ô, efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra Ianao, fony tsy mbola ary ny teny-mohotro, na voaforonao ny tany, sy izao rehetra izao, dia Andriamanitra Ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mamerina ny olona ho amin'ny vovoka Ianao, ka manao hoe, Miverena, ry zanak'olombelona, Feo masonao ny arivotaona dia toy ny fandalo omaly ary tahaky ny fotoam-piambenana iray amin'ny alina. Mandao azy tahaky ny riaka ianao, torimaso izy, amin'ny maraina dia tahaky ny ahitra mora miova izy. Amin'ny maraina mamono izy nefa mora miova, amin'ny hariva voajijy izy ka maina. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia vavaka nataon'i Mosesy lehilahin'Andriamanitra. Lazainy fa efa fonenantsika hatramin'ny taloha ela sy hatramin'ny taranaka rehetra Andriamanitra. Fony voaforonao ny tany sy izay rehetra izao Andriamanitra dia tsy miova f'ianao ihany ny Andriamanitra hatramin'ny taloha indrindra ka mandrak'ankehitriny. Eto dia hita ny maha tsinontsinona anay olombelona. Tazana eto fa Tsinontsinona ny olombelona manoloana an'Andriamanitra ilay Tompon'izao rehetra izao, satria lazainy fa mamerina ny olona ho amin'ny vovoka Andriamanitra, ka manao hoe, Miverena ry zanak'olombelona. Kanefa na dia izany aza, dia vonona koa Andriamanitra ho fonenantsika hatramin'ny taranaka rehetra. Izany ny programan'Andriamanitra. Tiantsika ho aminy hatramin'ny taloha indrindra ka hatramin'ny taranaka farany indrindra. Koa amin'ity andro anio ity, aoka isika izay manan-tsofina, aoka hihaino izany tenin'Andriamanitra izay nolazain'ny Fanahy ao amin'ny Fiangonana izany. Aoka isika hitoetra ao amin'ny Tompo. Izy rahateo koa no ananantsika ny zavatra rehetra. Izy mahay mamelona, Izy koa mahay mamono, Izy mahay mandratra, Izy koa mahay manasitrana. Hainy avokoa ny zavatra rehetra. Koa isika tokana ny Tompontsika, ilay Andriamanitra hatramin'ny taloha sy ankehitriny ary mandrakizay, dia tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay, indrindra ny fitiavany antsika, satria hoy Jesoa Kristy, Izy efa tia antsika, dia tia antsika hatramin'ny farany. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izany. Aza avela hikiaka foana izay. Fakana mihitsy moa izay, fa ianao efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay mandrakizay. Aoka izay hahatsiaro izany, tsy hekehika foana, fa toky anao, ary ao akana mihitsy moa izay aho, fa ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Dia sitrakay ny ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anio ny hanina sahaza anay, Ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery, ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahin'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izao. Amin'ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesosy. Matoky izay niantso anareo Aho, sady Izy ihany manefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.